Liva Rajoelina, mpanao sary, dia sady mampianatra ny amin'ny lycée zany, lycée iray eto an-drenivohitra. Ny taona 1980 zany tena nanomboka nidirako an-tsehatra teo amin'ny tamboloana zany sary hosodoko nataoko. Fa ny taona 1980 zay vao niditra tao anatin'ny resaka tantaran-tsary. Avec un travail de métier, on est en train de lire les années de tatare. Taurina lycée, fufana na kila tote ton IFM zan. De taurina zen, fa kai tak tam le Jean-Luc Schneider, éditeur à la Réunion. De taurina le fufan presana, mo de tenu de manova beaucoup zizi, de avoka comme ton avavi. De manova projet ou zizi loé. De firmes à vaka fulana vite vite taurina zen presana zay de na tout trace de projet de tamin'ny semo izany dia fa lela reny kely io fa hafa ny zavatra nieritreretiko hanaovana an'ilay izy izany karazana reportage grafika ny nieritreretiko atao satria ny kanto moa izany tsara hoe eo amin'ny lafin'ny kanto moa izany a tsara izany hoe misy kanto izany fa misy atsara koa izany hoe misy zavatra hafa ampitaina izany eo ambadikyny mahakanto azy. Karazana démarche nataoko mantsy zany rehefa manao sary a talohana anaovako tantaran-tsary dia mampiseho karazana malaise zay mitrangy eny amin'ny sehatry ny fiarahamonina eny amin'ny sosialy mety eo amin'ny lafin'ny ara-politika koa ka ny fahantrana zany ny tiako naseho zany hoe mba tiako hoe ndretrarehetra zany miara-mientana zany hoe miady amin'ilay fahantrana fa mino fa raha hoe tena ny tsiraray mitondra ny anjara briky zany hidivana amin'izay fahantrana zay de hoe mino fa ho foana anatin'ny fotoana folia izy. Tena marina aloha zany misy zavatra misy asa be ao ambadik'ilay izy ny ainga zay moa zany teneko foana rehefa misy ohatra hoe mpanakanto zandry ny manontany ma fanakalo fa zavatra tena atao le fitiavana zany a zava-dehibe eo mpanatanterahana an'la kanto atao de ilaina ihany koa ny intizy fianarana mio fianarana zany tsy mandrapatapitry ny fofonainao tsy tapitra mihitsy misy foana zavatra azo ampiana misy zavatra na eny amin'ilay tontolo manodidina anao eny amin'ny zavatra iainanao zany misy zavatra azonao raisina foana misy fianarana azonao hoentina anatsarana an'la kanto ataonao zava-dehibe mihitsy zay de apetrako amin'andriamanitra foana koa zay zavatra atao zava-dehibe koa zay. Le larmion kely zany a tantarany Fabrice zany Fabrice sy fianakaviany mipetraka ao larmion kely a avy any ambanivohitra izany a mitady hoe iainy ety andrenivohitra zany mitady ny tsaratsara kokoa dia ny zavatra tena asongadin'ilay izy koa zany a mampiseho an'la heripo la heritsaina la finiavana ivoatra zany manoloana an'la zava-misy manoloana an'la fantrana misy heripo be mihitsy zany ao anatin'ny Fabrice.